Lasao! XXL. Manolotra anao ny vavao. Sotro mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star. Mba ho fafinareta Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny La vache qui rit ho finaritra ny tontolo andronao. VTI manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vavao. Labelcom, Labelcom, la référence en impression numérique. Manolotra anao ny vavao. Labelcom, la référence en impression numérique. Blue Line TV safidy tsara indrindra manolotra anao. Ny fampalalam-baovao. professionnel du bâtiment ou particulier. Pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. nanao amboletra niditra ny kianjan'ny telo amby folo be androany mpanohana ny candidat Marc Ravalomanana na dia tsy nahazo alanana anao an'izany azy izy ireo. Nisy ny fandorana kodiarana sy fanimban-javatra vokatra izany. Telo amby fitopolo amin'ireo fitoriana misy 5,3 voaray teny Amboda tamin'ny alatsinainy paraika amin'ny 2 Desambra lasa teo no avy amin'ny mpanohana ny candidat André Rajoelina. Raha ny loharanom-baovao ny fividianana olona ijoro vavolombelona mpandainga tamin'ireo faritra maro ny fanaovana tery sy fanimbazimana ny rafitra mpikarakara fividianana no santionany amin'ireo. Mpitandro amin'ny filaminana maro no nahetsika andro amanala miaro ny fitsarana momba ny lalam-panorenana noho ny fisian'ny fikasana andoro sy amotika izany. Lavan'ny orinasa mpikarakara etsika eo ambany fiadidin'ny komuna Antananarivo renivohitra ny teti-bola 10 andro tsy nivarotan'ireo mpivarotra tetsy Analakely. Nanakady baravarana amin'ny fifampiresahana ireo tompon'andraikitra isan-tokony. Laza ny ampiakatra ny raharaha eny anivon'ny tribunal administratif ny mpivarotra raha ny fanadidina atao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nandray ny asa mafoloa azy omaly ny filoha breziliana Jair Bolsonaro. Nampanantena ny vahoaka breziliana izy fametraka politika mazava ahafahana miady amin'ny kolikoly sy ny herisetra. Ny aditin'ireo avy hatrany. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana ny vaovao eto amin'ny koltivika manasanoary anarika izany hatramin'ny farana ny botsika ny vaovao dia nanao amboletra niditra ny kianjan'ny 13 androany ireo mpanohana ny candidat Marc Ravalomanana na dia tsy nahazo alalana izy ireo amin'izany nisy ny fandorana kodiarana sy fanimban-javatra tamin'izany fanadina raha soana ihany. Raha ny tranga hita teny amin'ny kianjan'ny 13 meta amin'ity androany ity, voaterina ampiasa ireo bomba mandatsa-dranomaso ny mpitandro ny filaminana, taoriny ny fandravana ny fefy nanaovan'ireo mpanao fihetsiketsehana amboletra, idirana manoloana ny lapan'ny tanàna an'Antananarivo. Nisy ihany koa ireo mpanao fihetsiketsehana no efa nivonona tamin'ny kodiarana izay nidorana sy ny vato vaventy nanaovana fanakan'andalana. Tranga izay tsy mitovy velively tamin'ny faraka amby 20 ny volana aprily 2024. Etsika izay notarin'ireo solombavambahoaka miisa 770. Tonga teny an-toerana ny candidat Ravalomanana Marc. Tsy hita ihany koa ny mpitarika nandritra ny savorivory teny an-toerana fa ireo mpanohana azy no zarina tao sorona teny an-kianja.
raha ny loharanom-baovao voaray hatrany nisy ny fiaonana teo amin'ny fianakaviam-be iraisam-pirenena sy ny kandidara valomanana marika tamin'ny faran'ny taona 2020 sy 2020 teo. Izay nanambarany ny fianakaviam-be iraisam-pirenena fa tokony atao ao anatin'ny fanajana ny lalàna tanteraka ny fitarainana momba iny fifidianana iny, ary tokony samy andry ampitoniana ny vokatra ofisialy avoaka ny HCC ny rehetra, ary anaiky izany vokatra izany. Midika ve izao fihetsika ataon'ny kandidara valomanana marika sy ny mpanohana azy izao, izay miantso ny vahoaka hidina an-dalambe sahady mialoha ny voan'ny vokatra ofisialy avy amin'ny HCC, fa tsy mivonona velively anaja lalàna ny kandida larana 520 sy ireo mpiaradia aminy, hoy ny mpanara-baovao. Nankaiza ihany koa ny kandidara valomanana marika no tsy hita teny an-toerana, fa ireo pomba azy hatrany no amporisihana hiatrika ny mpitandro ny filaminana, manoloana ny fandikan-dalàna izay ataony. Fatelo amin'ny fitopolo amin'ireo fitoriana miisa 5 sy 700 voaray teny Amboda tamin'ny alatsinainy faraka amin'ny 30 desambra lasa teo ny avy amin'ny mpanohana ny kandida Andry Rajoelina. Raha ny loharanom-baovao ny fifidianana olona hijoro vavolombelona Mpanaingy tamin'ny faritra maro ny fanaovana tery sy ny tsy fanajana ny rafitra mpikarakara ny fifidianana ny satonana amin'izay fitoriana izay. Rarisona Iandratra. Rehefa tapitra sy voaray ary voamarina tao amin'ny fobetoeran'ny kandida Rajoelina Andry tao Ivandry, ny zato isanjato mivoaka mpifidianana avy amin'ireo délégué kandida Rajoelina Andry manerana ny nosy, vao nirosy tamin'ny fametrahana fitoriana amin'ny mpanohana ity kandida laharana 17 ity. Ankoatra fangatahana amin'ny fanafanana ny isam-bata azon'ny kandida laharana 520 ao amin'ny distrika Analamanga, Ambatondrazaka, Amparafaravola, Fianaratsoa, Vangaindrano, indrindra ny tao amin'ny commune maro tao amin'ny distrika Vakinakaratra noho ny fifidianana ny safidin'izy ireo, dia nisy ihany koa ny fametrahana fitoriana ny AZ Radio izay tsy nanaja ny fahanginana na ny silence électoral ny andron'ny talata 20 Desambra lasa teo tamin'ny mbola nanasany ny colonel Charles izay mbola nampifidy ny kandida laharana 520. Amin'ireo fitoriana misy telo amin'ny 70 ireo dia hita ao ihany koa araky ny loharanom-baovao ny tsy fanajana fisotro ny fifidianana ataon'ny maître Razafy Manantsoahanitra tao amin'ny EPP Analakely no hamarinina valitany nandritry ny andron'ny fifidianana. Nisy ihany koa ny fanakaramana olona hanao vavolombelona Mpanaingy fa niosy ka tany amin'ny distrika amin'ny Farafangana izay no hamarinina valitany ihany koa. Ary indrindra ny fanaovana tery sy fanimbazimbana rafitra mpikarakara fifidianana mialohan'ny famoaham-bokatra ofisialy. Santonany amin'ireo fitoriana napetraky ny mpanohana kandida Rajoelina ihany ireo izay misy pirofo mazava avokoa. Tsy nisy amanarivony 500 fa 300 tsy araky ny nahelom-pomba ny kandida Ravalomanana marika tamin'ny tambajotra tsiratsirakory ireo fitoriana napetrany teny amin'ny HCC tamin'ity fiodinana faharoa ity. Manatombo kely fotsiny tamin'ireo fitoriana napetrany nefa no nisitomony tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany izany. Manapirofo ny tsy fananany ity kandida ity pirofo mazava ve ny avy tsy amin'ny fitoriana napetrany, hoy ny fanontanian'ny mpanara-baovao manoloana ity tranga ity. Fa ao anatin'ny fandiniany ireo fitoriana voaray tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo iny eo anivon'ny HCC ankehitriny, fitoriana izay miisa 5 sy 700. Ny fananana pirofo mazava eo am-pelantanana irery ihany no ahafahana manamarina na tombony izany na tsy. Henri Florio. Raha ny faharaiky amin'ny 30 ny volana Desambra lasa teo ny fimpitoana farany, nazahoany nametraka ny fitoriana manoloana ny raharaham-pifidianana teny anivon'ny HCC, misy 5 sy 700 ireo antota taratasy fitoriana voaray eo am-pelantanan'izy ireo ankehitriny. Ny 200 amin'ireo avy amin'ny kandida Ravalomanana marika, 70 avy amin'ny kandida Andry Rajoelina, ary avy amin'ny fiarahamonim-pirenena sy ny sampana ampanaramaso ny fifidianana ny ambin'izay. Tsy araka ny nambaran'ny kandida Ravalomanana marika fa mahatratra ny rivony maro ireo fitoriana apetrany. Araka izao antotanisa izao, antony izay ny tsy fisian'ny pirofo mazava eo am-pelantanany. Ny fisian'ny pirofo izay antoka iray mampitombona ny fitoriana apetraka ny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ny fomba ahafahany HCC manafoana ny requête dia efa misy antony voalazany lalàna dia sy ny fanambarana hataon'ny témoin anjavanitranga teny anivon'ny propagandam-bato nandritran'ny andron'ny fifidianana. Fa ny HCC koa dia mandinika andreo amin'ny alalan'ny PV izay misy eo am-pelantanany ary eo am-pelantanany ihany dia ireny no vinavinaina sy jerena araka ny lalàna dia hita hoe misy hoe azo raisina fa tsy mitombona satria tsy ampy le pirofo, ary misy indray koa ny hoe azo raisina satria ary mitombona dia ao le pirofo araka ny fe juridika ny zava nisy marina
sy ny PV acte juridique sy ny constatation zay nataon'ny huissier ka mitombona jusqu'à preuve du contraire ka ny ACC de à partir amin'ny PV sy ny proof zay voangana hita fa mitombona no anaova amin'ny fanadihadiana sy amoahany didim-pitsarana. Raha ny loharanom-baovao azo avy amin'ny detaleny kabinetra ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana androany vinavinaina ivoaka mialohan'ny ny fahasivy ny volana janoary izao nivoaka mpifidianana ofisialy. Taona vaovao, fiainana vaovao, fijery vaovao, ireo no tokony mendrika ho an'ny vahoaka malagasy manomboka eto. Hoy ny avy amin'ny mpiaradia amin'ny candidat Andry Rajoelina. Tsy vahaolana ny fambolena korotana noho ny tombotsoan'olom-bitsy raha ny fanazavana azo. Mampina rakotoarso. Fambolena korontana eto amin'ny firenena sy fanakorotanana ny sain'ny vahoaka ao anatin'izao fotoana fiandrasana ny voka-pifidianana ofisialy no andraisan'ny mpiaradia amin'ny candidat Andry Rajoelina ny hetsika ataon'ny candidat Marc Ravalomanana. Tsy izany intsony ny tokony iainan'ny vahoaka malagasy hoy ny avy ao amin'ny candidat Andry Rajoelina. Tokony samy anaiky demokrasiany rehetra isian'ny fitoniana. Miarahaba ny vahoaka malagasy na tratra izao taom-baovao 2024 izao ary taona izay andrasan'ny vahoaka malagasy fatratra izany mba tongavana ny amin'ny fampandrosoana somary malahelo ihany raha mahita ny tranga miseho ankehitriny izay fanombohana ny taona 2024 nefa dia efa manomboka sahady amin'ny korotana fiantsina etsy eroa indrindrandrindra ny zavatra miseho androany ao amin'ny kianjan'ny 13 mai. Mampalahelo tokoa izany satria tsy mendrika izany intsony ny vahoaka malagasy. Tsy misy vahoaka mendrika ny mbola iaina korotana, iaina krizy indray amin'izao taona izao. Ary fotoana angambany izao ametrahana ny fitoniana tanteraka. Tsy milaza nefa izy ireo fa tonga lafatra ny fifidianana, antony nametrahany ihany koa ny fitoriana eny anivon'ny HCC ary mametraka ny fitokisany amin'ny mahatany tandalana ny Madagasikara ireto farany. Mazava ho azy fa nisy ny fitoriana napetraka teny anivon'ny HCC momba ny voka-pifidianana ary ny candidat roa tota dia samy nanana izany avokoa. Ny teny hoe tonga lafatra angamba tsy misy fa nefa iaraha mahafantatra na isika vahoaka malagasy na ihany koa ireo observateur izay mijery ny fizotrony izany fifidianana izany mpanelanelana rehetra dia niarahaba sy nilaza fa nizotra tao am-pilaminana izany. Misy ny tsy fahalavorariana fa lavina tanteraka ny filazana fa nisy ny osoka ary nisy ny fepetra noraisina tamin'izany ny confrontation ana voka-pifidianana izay tsy nahitana vokatra fa dia hita fa totosa sy tomombana somatsara io voka-pifidianana io. Manamafy ny fiantsoana fitoniana manoloana n'izao toedrara izao ny mpanohana sy mpiaradia amin'ny candidat Andry Rajoelina eo ampiandrasana ny voka-pifidianana ofisialy indrindra ho tony eo anatrehan'ny fiantsihana ady mety ho isy. Fampitandroan'ny filaminana maro no ahetsika Andro Amanala miaro ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana noho ny fisian'ny fikasana andory sy hamotika izany. Henri Flolo. Anisan'ireo toerana saropady ny eo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ACC amin'izao fotoana izao. Ity toerana ity izay hany fahefam-pitsarana manana fahefana itsara sy hamoaka ny voka-pifidianana ofisialy. Toerana ihany koa izay misy ireo fitanana antsoratra tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa lasa teo iny. Mpitandro filaminana maro araka izany no nahetsika Andro Amanala ho fiarovana ity toerana ity noho ny fisian'ny fikasana sasany handory sy hamotika azy anafoana ny voka-pifidianana ny tanterahana ny 17 ny volana Desambra lasa teo. Ny famoahana ny valim-pifidianana ofisialy no ifantoan'ny vahoaka malagasy ankehitriny fa tisian'ny korontana sy fanoherana ny voka-pifidianana izay nanehoany ny vahoaka malagasy ny safidiny. Miandry izany voka-pifidianana ofisialy ampatonina ny ankamarony ny vahoaka malagasy noho ny fahatsapan'izy ireo fa tsy niteraka ary tsy teraka fampandrosoana tena izy ho an'ny Madagasikara ny fambolena korontana isaky ny avy miatrika fifidianana. Fa tsy tokony hankindofo amin'ny anivelany intsony izay filoham-pirenena lany eo araka izay didy izay hoavoaka ny HCC tany tandalana ary tsy anaiky ny fialana amin'ny lalam-panorenana ny vahoaka malagasy sy ny vondrona iraisam-pirenena raha ny fanazavana azo io nasaina. Taorian'ny fahavitany fifidianana filoham-pirenena fihodina faharoa tao anatin'ny filaminana ny 20 Desambra teo sy ny fitoniana teo am-piandrasana ny vokatra fonjomaika avy amin'ny CENI
tsy anaiky korontana sy fivoahana anatin'ny lalam-pandroinana intsony ny vahoaka malagasy, toy izay ihany koa ny vondrona iraisam-pirenena izay nanampy ara-bola sy nanara-maso iny fifidianana iny, hoy ny manam-pahaizana amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena nanaovana fanadihadiana. Dia ninninona tranga teo dia communauté internationale mandamina azy dia miverina foana anatin'ny ordre constitutionnel tsika malagasy. Midika zany fa ninninona fanakanana na ninninona hetsika atao amin'izao fotoana izao anoerana ny voka-pifidianana na anoerana ny firosona amin'ny izay dingana tsy maintsy atao izay amin'ny anatin'ny demokrasia. Izay filoha lany eo araka ny fanapahana avoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana, tokony hitandro toy ny anak'Andriamaso ny fiandrianam-pirenena raha ny fanazavany hatrany, tsy ankin-doha amin'ny any ivelana fa anana ny politika mpampandrosoana mazava. Tokony zany ampiseho fisainana sy fihetsika tsy manam-paharoa zay filoha lany eo. Manomboka eto zany hoe io filoha lany io ve avita anatsombatika an'izay ka hijery manokana ny tombotsoan'le firenena hiady amin'ny néocolonialisme, hiady amin'ny nouvel esclavage. Ampiseho fa Madagasikara dia tena tokony ho pays émergent rapitso dia rapitso. Tsy mankasitraka korotana aorian'ny fifidianana intsony ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy ankehitriny. Mitady fitoniana sy filaminana ny fampandrosoana ny firenena, toy izay ihany koa ny sehatra iraisam-pirenena satria amin'ny tany mpandala ny demokrasia rehetra, ny fanajana ny voka-pifidianana no fanajana ny feom-bahoaka sy ny safidiny amin'izay olona ampindramin'ny fahefana hitantana ny fireneny. Lafim-baovao hafa kosa indray dia miisa efatra ireo namony ainy atao amin'ny sampana vonjena Asiera ho an'ny farany taona sy ny taona vaovao dimy kosa ireo maty tao amin'ny famelomanaina mitombo izany raha ampitahina tamin'ny taona lasa fezora faly. Nahitana fitombona ireo niditra hopitaly teo amin'ny Asiera nandritry ny fetin'ny farantaona sy ny taom-baovao teo, oharina amin'ny tamin'ny farantaona 724 sy ny taom-baovao 2024. 724 ireo nandalo fizahana ny 1 Desambra 724 sy ny 2 Janoary 2024, 240 ireo ny tanana tao amin'ny hopitaly ary 2 ireo namony ainy. Tafakatra 920 sy 300 kosa ireo nandalo fizahana tao amin'ny Asiera ho an'ny fetin'ny farantaona sy ny taom-baovao farany teo. 940 ireo notazomina ary mitontaly 4 ireo namony ainy tao amin'ny sampana vonjy ainy. Mitana ny loha laharana ny loza mitranga eny amin'ny fiarahamonina izay nahakasika olona 700. 40 ireo trangana loza mpifamoivozana, 4 ireo loza amperinasa, 30 ireo loza mpitranga ao an-tokantrano, 50 ireo loza nitranga teny an-dalambe, olona iray no niarambona teny an-tsekoly, tranga hafa kosa miisa 420. Olona iray no nitsoaka nandritra ny fitanana azy tao amin'ny hopitaly, iray hafa kosa nafindra toerana, izay no nandalo tao amin'ny sampana vonjy ainy. Ny tao amin'ny famelomanaina na ny reanimation kosa, 30 ireo olona nandalo fizahana, 420 tsy maintsy ny tanana ary 4 namony ainy ho an'ny faran'ny taona 724 sy ny fiandohan'ny taona 2024. Ho an'ny 1 Desambra teo sy ny taom-baovao omaly kosa, 7 ireo nandalo fizahana, 5 ireo ny tanana ary 5 ireo namony ainy tao amin'ny famelomanaina na ny reanimation. Ny fisotroana zava-pisotro mahamamo tafahoatra kosa no olana fototra raha ny famotinany ny tompona andraikitra eo anivon'ny Asiera. Ny 31 Desambra dia vokatry ny alcool moa zany dia 3 ny 31 Desambra ary 12 ny tamin'ny 1er Janvier. Izay mahatratra 15 eo zany isan'ireo vokatry ny fisotro toaka vokatry ny alcool. Ary teo amin'ny tentation suicide zany amin'ny resaka hoe famonoantena indray dia nisy 3 tamin'ny 31 Desambra ary nisy 2 tamin'ny 1er Janvier. Tamin'ny herintaona zany anankiroa zany ny tentation suicide na le olona mikasa famonoantena tamin'ity nahatratra 5. Miisa 4 ankilany ireo trangana fanampoizinana ara-tsakafo ny trangany 1 Desambra 2024 teo avokoa
Amin'ny ankapobeny, ny herin-doza ny famaranana ny taona 2024 sy ny fitsenana ny taona 2024 ampiny hatrehana ireo niarambona rahateo ny fanafody sy ny fandaminan'ny mpitsabo teo anivon'ny hôpitaly raha ny fanazavana. Tapitra teo ny tapany voalohany vaovao anaraka dokavarotra isika aoriana izay natatsika ny raran'ireo mpivarotra voaroka teny amin'ny parvy Analakely eo ihany koa ny andro tsy fiasana nefa andraisaka rama amin'ny ity taona 2024 sy 2024 rehefa avy eo ary. La route ne sera plus jamais la même avec Jovena. Vivez de nouvelles expériences. Faites confiance à la qualité de nos carburants premium et à la sécurité de nos cartes de paiement Énergie Plus. Profitez de nos grands espaces de stationnement et de tous les services dont vous auriez besoin. Venez découvrir nos nouvelles boutiques. Faites-vous plaisir avec une pause bien méritée dans nos points chauds. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles stations. Jovena, source d'énergie. Dalina dia mirary fety samatra ho antsika malagasy rehetra. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Profitez d'une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium et volets roulants du 2 au 31 décembre. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamati. VTI, prêt à vous servir. Dans mon quotidien, j'ai besoin d'Internet en permanence. Pour mes recherches, mes mails, pour être à la page des actualités, mais aussi pour communiquer avec mes amis. Et après une longue journée de travail, quoi de mieux que de se détendre devant la télé à regarder ma série préférée, tant qu'elle n'est pas occupée par le match de foot de mon mari ou les dessins animés de mes enfants. Tout ça grâce au Blue Line. Profitez de la box 4G Blue Line connexion illimitée et le décodeur Blue Line TV avec toutes les chaînes à partir de 169 000 arrières par mois. Araka ny hitatsika teo iny si je reste izy indray no horonan-tsara arahantsika anio alina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny vaovao kosa indray dia nilavon'ny orinasa mpikarakara hetsika izay ambanin'ny fiadidin'ny commune Antananarivo renivohitra ny tambiny vola 5 andro tsy mivarotany ireo mpivarotra tetsy Analakely. Laza ny ampiakatra ny raraha eny anivon'ny tribunal administratif ny mpivarotra raha ny fanadidina natao Yves Richard. Tapitra ny fiandohan'ny herinandro teo ny fiam-potoana nomendro mpivarotra ny orinasa mpikarakara hetsika ara-barotra eo ambany fiadidin'ny commune Antananarivo renivohitra hanonerana ny tambabola 5 andro tsy nivarotany tetsy amin'ny tokotany malalaka ny lapan'ny tanàna. Hatramin'ny androany fampandriana drisatra no takalo ny fidododon'ny mpivarotra nangatam-panazavana tamin'ireo tompon'andraikitra isan'ny tokony. Tamin'ny fotoana iny zany zareo nilaza taminay hoe omenay anareo ny dispositif izay ho raisinay dia ho antsoinay nareo amin'ny alatsinainy tamin'ny latsinainy 31 zany. Tsy niantso ry zareo fa izahay indray no niantso an'zareo tamin'izay fotoana izay dia tsy nahazo valiny. Amin'ny androny an'io zany zay tsisy valiny sady tsy malala zay tsy informé zay hoe inona no ho ataon'zareo anay ny tsy informé zay hoe inona ny date butoir izay nangatahanay koa mantsy hoe mba manana date butoir izy omenanay amin'izao nareo zany nareo paye. Tsy azo leferiny intsony ny fanaovana kely tsy mba mamindro sy ny botolo eo amin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo
tarihiny be ny tanàna sy ny manodidina azy toy izao. Raha ny fitarainan'ireo mpivarotra, laza ny ombim-peo hanamafy ny fitakiny, ary ametraka ny fitoriana eo anivony ambaratonga pahefana mahefy izy ireo androany. Rehefa tsy mahazo valiteny zay mahafa-po andramana ihany aloha ny anatona andrareo mivatana ao amin'ny commune mivatana na ao amin'ny organisateur mivatana raha ohatra moa tsy mahafa-po anay ny valiteny satria zay tena nosira siraina entre guillemets satria hoe mpivarotra kely reo ve dia raha ohatran'izay foana no fipetrana dia ho lalovina foana zay dia zay dia anatona ny tribunal administratif ho apetraka ny fitoriana any amin'ny tribunal administratif. Tetika efa voaomana ny ary fihetsika mipitaka no narafitra ty orinasa mpikarakara hetsika sy ny commune Antananarivo tamin'ny fikarakarana ny tsena Noely farantirany fanazavana. Fantatra ny fisian'ny hetsika nataon'ny kandida Ravalomanana Mark saingy notangosan'ny commune mialoha ny volan'ireo mpandray anjara. Nisy ihany koa ny andinin-dalàna napetraka tao anatin'ny fifanarahana izay milaza mazava ny tsy hanoneran'ny mpikarakara ny vola raha misy fijanonan'ny hetsika tsy nahenoana toyany ihany koa. Ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety nambaran'ireo tompon'andraikitra ho tanterahany afaka 3 andro. Famijanona tsy ambara telo tanteraka hatreto ny toy ny raha mbola rajo anahy tsy fantatra mazava ihany koa ny toy ny fampiantsoana samihafa izay nataon'ny Bianco azy mitaratsoka ny fanadadiana. Miantarandriana fiatomboan'ny taona 2024 raharaha maro no mbola mijanona ho baraingo hatreto misongadina amin'izany ny raharaha mikasika ny mbola rajo anahy. Nanambarany teo anivon'ny Bianco aza fa mijano ho tsy ambaratelo ny fanadihadiana. Valim-panontaniana maro no andrasan'ny vahoaka. Nanomboka tamin'ny tsy famalin'ity voakasika ity ireo fampiatsoniny telo nataon'ny Bianco taminy no nangina sy tsy fantatra toy ny raharaha ity. Raha ny zava-misy ihany koa tokony efa niraisin'ny paka na ny parquet du pôle anticorruption ny mikasika ny mbola rajo anahy saingy hatreto mikatso ary mijanona anatin'ny fotoana mahatra eny amin'ny Bianco izany. Tsy fantatra ihany koa ny fepetra ny raisina manoloana ny tsy fahatongavany tamin'ireo fampiatsoana telo ireo. Raha goavana maro no mahavoasaringotra azy, isany nanaovana fanadihadiana ny tena no ohatra ny mikasika ny kolikoly teo anivon'ny fahadiseranana sy ny fanapara-pahefana tamin'ny famoahana entana tao amin'ny serana Tsambon'ny Tomasina. I mbola rajo anahy izay sady mpanolontsaina ny filoham-pirenena teo aloha rajo anahy Mapianina no sady ambadiky ny kandida Mark Ravalomanana. Mampametra-panontaniana maro manoloan'izany antony tarazon'ny fanadihadiana ataon'ny Bianco. Fa miisa 12 ireo andro sy asana nefa andraisaka rama ho an'ity taona 2024 ity ireo andro ireo izay saika tafiditra andro alarobia zoma avokoa ny ankamaroany. Mampianarako toarso. Tahaka izao ireo andro tsy fiasana nefa andraisaka rama amin'ity taona 2024 ity. Ny volana janoary, ny talata voalohan'ny volana janoary teo, nankalazaina ny taom-baovao 2024. Ao anatin'ny volana martsa kosa ahitana andro tsy fiasana miisa 2, ny zoma 9 martsa andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy sy ny zoma 17 martsa andro natokana ho an'ireo mahery fo tia tanindrazana tamin'ny taona 1779. Ho an'ny volana aprily indray kosa no ahitana ny alahady fa 2 aprily, fetin'ny Paka sy ny alatsinain'ny Paka ny 2 aprily. Ny volana May misy andro tsy fiasana 2, ny fetin'ny asa ny alarobia voalohan'ny volana May sy ny Ascension na fiakarana ny alakamisy 30 May. Ahitana andro tsy fiasana miisa 4 kosa ny volana Jona 2024. Ny talata fa 4 Jona Eid al-Fitr ho an'ireo mpino-Silamo, ny fa 7 Jona Pentecote sy ny alatsinain'ny Pentecote ny fa 10 Jona. Eo ihany koa ny alarobia fa 14 Jona fetin'ny fahaleovantena malagasy. Ny volana aogostra ahitana ny Eid al-Adha ho an'ny mpino-Silamo hatrany izay tafalatsaka ny alahady fa 12 aogostra. Eo ihany koa ny alakamisy fa 15 aogostra ny fankalazan'ny mpino kristianina katolika ny fampiakarana ny Masina Maria any an-danitra na ny Assomption. Ny volana novambra izay ahitana ny fetin'olo-masina, ny zoma voalohan'ny volana novambra. Ary ny volana desambra ahitana ny fetin'ny Noely amin'ny alarobia fa 12 desambra 2024. Ireo rehetra ireo izay mitontaly 12 raha toa ka 40 izany tamin'ny taona 2024 iny, izany hoe ny ampy andro iray dia ny alarobia fa 7 novambra 2024, andro ny fifidianana filoham-pirenena lasa teo iny. Fa ny fifehezana ny fandanina no vahaolana raisin'ny fianakaviana amin'izao fidirana amin'ny vanim-potoana ny maitsoahitra izao. Ilaina fahaizana ny fitantanam-bola tsy hidirana amin'ny fitrosana ho ny paitekarena iray izay nanaovana fanadadiana iolona saina.
janoary sy febroary volana isan'ny sarotra ho an'ny malagasy eo amin'ny fiariana noho ireo volana ireo anatin'ny vanim-potoana ny maitsoahitra. Manamafy izay ihany koa ny fandaniana tamin'ny fetin'ny noely sy ny fitsenana ny taom-baovao. Ankoatra ireo, tsy afaka manao voly avitra ny tantsaha noho ny fiakaran'ny rano. Raha ny fanadihadiana natao tamin'ity androany ity, ny fifehezana ny eo an-tanana no ataon'ny fianakaviana hiatrehana izany. Tena endrakendrana satria ny vola tamin'ny fety daholo zao ny olona dia navarotra tao ara tsy mandeha. Kely tanana zany ny tsinjaraina dia ampitomboana le entana alongany. Fa raha ohatr'izay ny atao dia lany hatramin'ireny vola. Maro ny ankizy nefa tsy afaka hangataka fa tsy maintsy mitady azy. Ka hitanao le hoe ahafahana an'le izay, hitanao reglena zany le zavatra hoe zao zany tokony zavatra tsy ahafaty ato ka dia reglena. Eo koa zany mba mila hoe mitsitsy ianao hoe voly avitra fa tsy misy intsony dia mba hitsinjovana an'le godiandro merika io sisy le fitenena. Mila miafy kely zany ianao amin'ny resaka tokantrano. Ianao koa zany mila hoe miteny amin'ny vehivavy hoe mba regle kely ny zavatra arotsaka sy ny ohatrany hoe fotsim-bary, mivola mivoaka. Tena koa zany mba mila hoe mitandrina zany tsy mba hoe borika tsy miborika roa le resa-bola zany. Ny fahaiza mitantana sy ny fahaizana mampiasa ny vola raha tsy maintsy miditra amin'ny findramam-bola no vahaolana arosin'ny mpahay toe-karena. Ny fiatrehana an'izay zany dia ny anaovana ny kajikajy rehetrarehetra sy ny fahaiza mitantana indrindra aloha zany amin'izay resaka vola zay satria indrindra zao no an'ny olona hoe tsy manana afa-tsy fidiram-bola tokana fa matetika ihany koa moa raha ohatra hoe misy zany hoe miasa ohatra ny mpivady ao anatina tokantrano mety afaka hiatrehana zany. Misy ihany koa ireo manao voatery manao asa tselika, manao asa zany tsy raikitra zany fa mba ho famenin'ilay zany fomba hoentina miatrika daholo an'izay le hoe période de soudure. Io ihany koa moa zany tsy miafina amintsika rehetra angambany ny fahasahiranana ny tokantrano tsirairay avy dia matetika moa zany be da be no mitrosa amin'ny fotoana io ka na izany na zany dia tsy atao betsaka izay trosa izay satria mety hampanahirana zany eo amin'ny fiarahamonina ny hoe izay tsy fandoavana trosa izay ho an'ny tsirairay zany. Dia miezaka manao tombobarotra farak'izay tratra angambany no hitako hoe vahaolana ho an'ny miasa tena zany. Ny fifanampiana eo amin'ny mpifanila vodi-rindrina no isan'ny paikady ampiarina ho an'ny eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Fifanampiana izay tsy voatery isandaina vola. Ho an'ny eto andrenivohitra kosa indray, karohana vadinasa ahafahana mampitombo ny fidiram-bola no ataon'ny ankamaroan'ny mponina hiatrehana izay vanim-potoana ny maitsoahitra izay. Lafim-baovao hafa kosa indray dia niova ny fanamarinana ny taona vaovao raha ampitaina ny andro taloha. Raha toka fotoana fifamelana sy faminamafisana fihavanana izany teo aloha, zary lasa mibahana ny fanaovana fety Michel Arnaud. Fotoanan'ny asara-manitra taom-baovao niova ny fanamariana izany raha ampitaina ny andro taloha raha ny fanazavana ny mpandalina ny tantara sady mpampianatra pikaroka iray nanaovana fanadihadiana. Amin'ny taona 2020 zany makany ny fandroana sy ny fitapo fandroana zany hita voatany ny fitapo ny andrefana sy ny anaran'izany koa ny fatra maro samihafa. Dia izay no andrasana an'ilay hoe taona vaovao fifanana karazan'ny taona voatry ny ilany malagasy. Farany androan'ireo zany ny faraparan'ireo mijery eny. Dia miaraka amin'ny fetin'ny mpanjaka ny taona vaovao, fankalazana ny taona vaovao. Fa rehefa ny tonga ny fanjanahantany zany ny frantsay dia ny sarahany dia izy nanjary ray janoary ny taona vaovao. Fa ny fetin'ny mpanjaka, fetin'ny fireneny zany nataon'ny 14 juillet. Niova izy teo niova ny fanjanahantany io zany niova le zavatra. Ankoatry ny fomba nanamariana ny taom-baovao, teboka roa mazava tsara no tokony hamaritra ny fanamariana sy ny fandraisana izany, ny fifamelana sy ny fanamafisana ny fihavanana. Dia fa ny zava-dehibe ao le fanavoazana ny fiainana, zay ny taona vaovao. Ka ilaina ny fanavoazana ny fiainana alohan'izay dia mifamela ny olona. Ny olona miady rehetra dia tsy maintsy miavana daholo izy atao hihavanana. Dia io no adinontsika ankehitriny. Le fiaraha-misakafo no tazontsika malagasy ihany. Ny korana reny no tazontsika ihany. Ny arendriny zao isan'izany le arendriny reny. Fa le famelana, le alina mialohan'iny izay famelana dia eo navelan'ny olona. Nefa zava-dehibe teny ilaitsika ankehitriny zany. Na ny mpihavana zany, na ny mpiarahamonina, na ny firenena
ny karazan'olona indrindraindrindra ny olona rehetra na ny mpanao politika ilaina ny fihavanana zay nidirana amin'ny taona vaovao mifankatiavana sy fihavanan'ny olona mifamely dia zay ny fiarahana miaina. Fanaterana vody akoho ny ray aman-dreny, fakana fenako kosa ho an'ny zanaka, ho fanamafisana ny fifanolorana aina. Mandritry ny volana janoary iray manontolo no ahafahana manatanteraka izany amin'izao fiandohan'ny taona vaovao izao. Fireneny manakatana ny vaovao tamin'ity alina ity ankasiany ianao nanaraka izany sova-magnantro tefilo amin'ny fodalto. Blue Line TV safidy tsara indrindra nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Labelcom narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao. Pour votre sécurité et votre confort, de nouveaux services, de nouvelles couleurs, de nouvelles... Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny Jovena, source d'énergie. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny VTI, prêt à vous servir. Narahinao teo ny fampalalam-baovao niaraka tamin'ny La vache qui rit, ufinaritra ny tontolo andronao. Laçon. XXL. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. Mampatanjaka vokarin'ny orinasa Star.